Miraba tompo klasy tompoko vavy tonga soa indray tanao tafampalalam-baovaon'ny IBC amin'ity azoma alina ity manasanao mpanajana ihany koa. Anaraka izany fampalalam-baovao izany hatramin'ny farany tonga dia entana aminao avy hatrany moa ireo vaovao nisongadina tamin'ity androany ity nianomboana izany mahakasika ny fitantanana ny tanàna Antananarivo renivohitra. Mpanolotsaina roa no nanao fanambarana androany fa niantso ny IGE sy ny Bianco anao fitsiriana na ny audita moa izany momba ny fitantanana teo anivon'ny CUA nandritra ny fitondrany ny ben'ny tanàna Naina Andriatsitohaina. Fa tsy manana politika mazava ny hamaritana ny karaman'ny mpiasa ny fanjakana hono teo anivon'ny syndika Fisemare. Tokony sokajin'ny mpiasa rehetra no voakasiky ny fampiakarana karama nakatoavin'ny filan-kevitry ny ministra farany teo ho ny fanehoan-kevitra. Lafiny sosialy kosa indray misa 530 ny fitarainana momba ny zaza very sy ny tsoka voarain'ny polisy tao anatin'ny roa volana latsaka ny 80 taona avokoa ireo. Matetika misy fifandraisany amin'ny olana ao an-tokantrano ny mahatonga azy ireo amin'ny tsoka ao anatin'izany. Any ivelany kosa indray any Haiti tsy mbola misy ny marimaritra iraisana tapaka amin'ny fametrahana fitondrana teteza mita mbola manjaka zaka hatrany ankilan'izay ireo andian-dehilahy mitapiadiana sy misetrasetra any toerana raha ny fampitam-baovao. Ny andidin'ireo avy hatrany. Fitantanana ny tanàna Antananarivo renivohitra tsy misy ray isanjato akory ny taha raha ny tarehimarika amin'ny fandoavan-kevitra farany ho an'ny taona 2020 sy 2020 hono ny PDS Antananarivo renivohitra tamin'ity androany ity. Tokony aloha ireo ahetra tsy voaloha ireo ho izy nanamafy ny fanazaziana ireo tsy manajy ny ora fanariana fako ihany koa ny PDS raha ity vaovao nangonin'ny Tsasela Anjarafeno sy Doda Randriatsoa manaraka ity. Ny PDS mitantana ny tanàna Antananarivo renivohitra ankehitriny no namoaka ny tarehimarika aotra faingo aotra 700 ny tany fandoavan-kevitra teto Antananarivo tamin'ny taona 2020 sy 2020 hoy ny nambarany. Ny taona raika amin'ny 2020 sy 2020 mbola 340 faingo aotra 700 izany. Ny batanteraka ny fandoavan-kevitra eto Antananarivo hoy ny tompona andraikitry ny tanàna ankehitriny ity nanao nitatitra. Tamin'ny taona 2020 sy 2020 izany raha tsy ahivina no nahazo vahana be ilay fampakarana hetra trano miopapana nampiary ny kominina Antananarivo renivohitra. Mbola aloha ireny hetra tsy voaloha ireny izay ny tanjona ankehitriny hoy ny fanazavany ny mpitantana ny tanàna ankehitriny. Ny tanàna Antananarivo ao anatin'ny fitantanana dia mampiasa olona efa mihoatra ny 4000 amin'ny alalan'ireny hetra ireny zany no ahafahana manadio ny tanàna, ahafahantsika manatsara ny tanàna, mandompo karaman-piasa ireo 4000 ireo. Ny tanjona antsika zany dia mba ho voalohantsika aloha ny hetra raika amin'ny 20 sy 2000 sy ireny hetra 20 sy 2000 ireny ary raha sendra manana olona antsika amin'ny fandoavana dia afaka atao mifampiraraha ety anivon'ny commune urbaine d'Antananarivo mba hahafahantsika miara-mientana ao anatin'ilay izy. Ankoatra izay ny resaka fako hosaziana mamafa manontolo ny dabapako izay tratra manary fako ivelan'ny fepotoana napetraka amin'ny 4 ariva ka hatramin'ny 8 alina ihany no azo anariana fako eny amin'ny dabapako ho an'ny ariva eto Antananarivo renivohitra. Mba tonga antsika mba hiara-mientana amin'izany fananana tanàna madio izany ka zay tratra zany ao anatin'ilay izy amin'ny hivizao voalohany izao dia mamafa ray manontolo an'ireo dabapako ireo ary misy ny sazy enjakenjana kokoa ho an'ny ao ariana kely zany fa alefa miadany iny foana ny fanentanana satria mbola betsaka mety tsy maheno an'izany fanentanana zay atao izany. Ankoatra ny resaka fanadiovana ny tanàna asa goavana andrasany maro ity mpitantana vonjomaika ny tanàna Antananarivo renivohitra ity ihany koa ny fanamboaran-dalana. Eo amin'izay fitantanana ny tanàna Antananarivo renivohitra izay araka ny fanatsidika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia mpanolotsaina roa no nampiantso ny IGE sy ny Bianco hanao fanadihadiana na ny fitsiriana moa izany manodidina ny fitantanana tamin'ny fitondrany ben'ny tanàna Naina Andriatsitohaina moa izany ho fitsiriana ao anatiny izany avokoa moa ireo nametraka ayaha ny rehetra ka ao anatin'izany ireo orinasa munisipaly araka ny fanehoan-kevitra tamin'ity androany ity arahantsika ao anatin'ity fanadihadiana ity ny makasika izay. Ny mpanolotsaina Lalatiana Ravolomanana sy Balita Ambintsono nampiantso ny eo anivon'ny IGE sy ny Bianco hanao ny fanadihadiana sy ny fitsiriana mikasika ny fitantanany tanàna tamin'ny fitondrany ben'ny tanàna teo aloha Naina Andriatsitohaina.
Nanambara izy ireo fa nanao ny fanaraha-maso tamin'ny fotoam-pitondrana io, saingy tsy mahafa-po azy ireo ny fahadiovan'ny fitantanana. Efa manatanteraka ny fitsiriana ao amin'ny lapany IGE ankehitriny ary amin'ny herinandro no ho avy indray ny Bianco. Isany hotsiriana anatin'izany ny mikasika ireo orinasa munisipaly izay miteraka resabe ankehitriny. Tompon'andraikitry ny tanàna sy mpanolontsaina vitsivitsy ihany koa no ahiana ho voasaringotra amin'ny kolokolo nanambara fa manana profo manodidina izany izy ireo. Miady mafy izay a, nanisy dingana be dia be vitanay a, misy zavatra be dia be, lova be dia be napetra no an'ny tanàna, dia izay tsy afa-po. Ary rehefa tsy afa-po indrindra mahakasika an'izany fahadiovan'ny fitantanana izany, dia miantso ny inspection générale de l'état izahay, miantso ny inspection générale de l'état. Ary fantatritsika tsara fa ny inspection générale de l'état na ny IGE dia tsy hoe rehefa tsonga dia tonga, tsy tonga izy raha tsy rahan'ny présidence ny republika, ka dia tonga ao amin'ny lapan'ny tanàna zany zao ny IGE a manao fanadiadiana mankasika ny fitantanana araky ny fangatahanay, izay no nangataka. Ny IGE zany a dia hijery tsy ny fitantanana vola ihany fa iza daholo ny fananan'ny kommune, iza ny nampiasa ny fananan'ny kommune malalaka be ny fanadiadiana ho taony. Zahay dia efa nanome ny document rehetra ilain'ny IGE amin'izany a, document izay taty ampelatananay satria izay nanao fanadiadiana ary nahazo an'ireo, na io mahakasika ny société municipale, na io mahakasika ny direction samihafa, dia efa betsaka ny nampitainay izany a any amin'ny IGE. Anjaran'izy ireo no manao ilay fanadiadiana, fa tiako fotsiny izany no milaza. Todika tamin'andriamatoa PDS ary nandray fitenenana nandritra an'io fankafana ny fivoriana tsara-potoana nataonay io hoe tafahoana izany ilay tisimanina transparence totale ny resatsehaka, satria ato ny IGE dia oka tsy hisy mihitsy a fanafinafenana information tokony ho fantatry, tsisy rétention d'information. Fa izahay izay niaraka tamin'ny nanolo-tanana ambeny tanàna teo aloha dia mangetaheta tena isiny marina, satria nahoana ivoahany izay tena hoe iza nanao inona tao izany. Ankoatra izay nambaran'izy ireo androany fa tsy eken'izy ireo ny akana indray ny volan'ny tsena tahaka ny teo aloha ka hiverindalana tsy hanohy ny digitalisation. Noho ny fahatarany ny karaha mampiasa no nambara fa antony iray hijirana amin'izany fanapa-kevitra izany indray ahafahana manentsina ny karama ny mpiasa amin'ny herinandro ho avy io. Ny volan'ny SMGD izay nambara fa tsy mbola voarotsaka any amin'ny tahirim-bolam-panjakana ka sarotra ny famoanany vola amin'ny SMGD mivantana raha ny fanazavana. Io maly raha nanao asa mbo miera ka nampiantso ny directeur de cabinet vaovao sy niaraka tamin'ny DRH, dia za zao tena nametraka fanontaniana mihitsy hoe fa maninona no miverina amina fitangosana vola mivantana any ampivarotra fa tsy azo ampiasaina intsony ny carte biometrika. Dia lamaly raha matoa DRH hoe ka satria ho sisy ny vola any amin'ny SMGD a lava manahirana la procédure amoahana azy, dia petraka fotsiny ao amin'ny compte-n'ny SMGD ao zany tsy miraisiny trésor ny vola, nefa ny ao la vola dia le makan'io zany a manahirana, kanefa le karama tsy maintsy enjehana. Zay fanazavana omenanay zany omaly, dia anontany mahitsy aho hoe ao ve zany le vole, ao mihitsy le vole, fa tsy mbola tafarotsaka any amin'ny trésor. Dia zany hoe tsy mangalatra zany ny SMGD, tsy misy fanodikidinana zany tao, valy ny any tsy misy an'izany fa ao le vola, fa question de procédure ka ilaina maiky ity. Fa raha zao no manrotsaka volany amin'le TPE zany le carte biometrika ampivarotra, dia mitratso ao indray le vola nefa ny ilaina andoavana karama. Nomarian'ireo mpanolontsaina miisa roa izay nafanafo tamin'ny fanohanana ny ben'ny tanàna teo aloha ireto fa tsy nandrianjara tamin'ny fandaniana ireo lahadinika nandritra ny fivoriana tsara-potoana izy ireo, indrindra ny famindrana ny fahefana amin'ny APDS na ny délégation de pouvoir. Tontolo ny asa kosa indray tsy manana politika mazava maritana ny karaha mampiasa ny fanjakana hoy ny teo anivon'ny fisemare
Raha ny tondra ny fanekeva makasika ilay fampiakarana ny karama farany ambany eo izy ireo tokony sokajin'ny mpiasa rehetra ny voankasika izay fampiakarana karama izay raha ny fanazavana hatrany lavitra tanteraka amin'ny fisondrotana tokony ho izy mba hifanaraka amin'ny vidim-penina izany raha ny fanekevitra hatrany azo ataony mamerina mandinika ny momba ity fampiakarana karama ity ho ikosany teo anivon'ny randrana sendikaly ary ho toy izao ny fanadidiana. Hatramin'ny taona 1940 nefatra no isin'ny fanitsiana tamin'ny karama farany ambany ho an'ny mpiasa malagasy. Isan'izany ho an'ny taona 1940 no faritana roa tsiarany karama farany ambany. Ny taona 2020 nisy ny fampiakarana saingy niankina tamin'ny sokajy ny fiakarana izany. Ho an'ity taona 2020 ity indray nisy ny fiakarana 100% ho an'ny sokajy M1 fa tsy ny sokajy rehetra araka ny etapaka tamin'ny filan-kevitry ny ministra farany teo. Mifanalavitra tanteraka amin'ny fisondrotany vidim-penina isan'ny taona hatrany ireo ho ny sendikan'ny mpiasa. Manamarina tsy fananan'ny fanjakana politika mazava ho famaritan'ny karaman'ny mpiasa avokoa ireo fiovaovana tsy mifanaraka amin'ny lalàna mifehy asa ireo ho ny teo anivon'ny fisemare. Nataontsika hoe tsy misy fa iny aloha zany natao hoe iny moa zany SME salaire minimum d'embauche. De tsy salaire minimum d'embauche ho an'ny kategori rehetrarehetra ilay izy a fa ho an'ny MIA ihany. Fahitanay zany tsy misy politika mazava zany a amaritana an'izay karama ho an'ny mpiasa zay sy ny fanaramana ny mpiasa malagasy. De ny hevitra anay zany a ao anatin'ny oraraha io a dia tsy ampy an'ilay mpiasa zay manao an'la asa ny karama zay omena azy. Le mpiasa manao an'la asa mihitsy zany tsy ampy satria raha manao kajy tsotsotra tsika dia ny karamampiasadiny ray na varaikilaora tsy azo tsy mahavoavidy varaikilaoa ny karamany mpiasa ao anatin'ny adiny ray. Bon donc zany a ny akamaro mpiasa amin'izao satria misy mpiasa miantso anay BDB de tsy faly na tsy makasitraka hoe ino no karama iainana mandritra nyity taona 2020. Very amin'ny kilalao teniny mpiasa ho ny sendika hafa miendrika fampizarazarana ny mpiasa ity fanapa-kevitra ny raisin'ny fanjakana ity. Azo ataony mamerina mandinika izany ho ny randrana sendikaly. Matoa zany misy sendika ao tsy nanosony de midika hoe tokony averina ny ady hevitra. Zay ny mahagaga anay eo amin'ny ministeran'ny asa manaiky an'izany hoe fanapa-kevitra tsy ny raisany rehetra fa nisy ny tsipaka atao. Ahoana tsisy resaka hoe demokrasia ao anatin'ny CNT fa tokony mitovy hevitra daholo mihitsy ny aloha inona namaika. Mbola hoela ny premierme mbola misy ray volana sy tapany reo any vao tokony ho tenenina amin'ny fomba ofisialy de tokony tsy maika zany fa tokony verina natavatra nandinika moramora hoe ankoatra iny nahoana marina am'izay aloha mba hatsaraina tsy ohatra ny teo aloha miala ny didijadona miala n'la mahazatra taloha amin'ny 1940 le hoe amin'ny efa mpinamana mifankalala daholo le mpiady hevitra de tonotononona fotsiny hoe zao isanjato fotsiny eo hoe fa tsy mandinika tsara hoe inona ny vidy ahoana ny fiakarana ny vidim-pianana inona ny tena ilain'ny mpiasa malagasy ahoana ny fahefa amin'ny vidin'ny orinasa satria eto Madagasikara ty tsindrina kely tsisy mivoy mihitsy ny tihevitra anankiray ty hoe mizara roa any ny orinasa eto Madagasikara e. Misy le mpiasa zay ny lalàny to Madagasikara misy le latsaky ny 50 ny mpiasa ho aminy reny zany a tokony mazava hoe azo hoe ajustena ny karama mifanohitra miaraka amin'ny taux d'inflation de avy eo am'izay hoe manao adihevitra mikasika ny hoe otrinona ny fanarahana mampakarana ny karama fa raha 2000 zao a mbola sy fiakarana karama zany fa mbola réajustement miakina am'le fiakarany vidim-piainana de raha mihoatra ny 50 ndray ny mpiasa satria zay ny lalàna de tokony mbola misy an'le convention collective zany akoatra an'le fanarahana iarahana de mbola manana fanarahana manokana ndray zany hoe isaky ny orinasa zay ny tokony ho izy. Tsy aivina 100% ny fiakaran'ny karama farany ambany raha nitapaka tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra ny alarobia teo. Voalaza tao anatin'izany fa nampiarina ny voalohan'ny volana martsa 2020 ity fanovana ity raha tsy misy anefa ny didy fampiarana mbola mijanona fampafantarana ihany izany hoy hatrany ny sendikan'ny mpiasa.
Lafon politika kosa indray mametraka ny ahiany amin'ny fikarakarana ny fifidianana ho avy ny antoko monima ho ny filohan'ny antoko tamin'ity androany ity tsy androtraka olona amin'ny anaran'ny antoko ihany koa izy ireo raha ny fanazavana tsy mahasakana ny mpikambana maniry ny andeha amin'ny anarany manokana moa andray anjara ao anatin'izany fifidianana izany izy ireo raha ny fanazavana ary ao toy izao ny fanadihadiana. Andry Vitsy mialohan'ny fanombohan'ny firotsahako fidiana ho an'ny fifidianana depute nanambara ho tsy mahatokony fikarakarana ny fifidianana ho avy ny antoko monima androany. Manana olona manerana ny distrika rehetra izy ireo saingy raha ny tranga efa nisy tamin'ny fifidianana filoham-pirenena farany sy ny fikarakarana ny fifidianana ho avy dia mametraka ny ahiany ny tsisiny ny fifidianana mangarara indray izy ireo. Noho izany tsy handray anjara amin'ny fifidianana ho avy ny antoko ho ny filohany monjarondefo. Namerina hatrany taky ny tokony ampiarana ireo recommandation na ireo fitakinana nataon'ny SADC ny vondrona eropeanina ary ny fiaramonim-pirenena ho fanatsarana ny rafim-pifidianana ny antoko raha ny fanazavana. Noho izany dia tsy manome toky ny tenako fa adio sy alalaka ny fifidianana eto fa indrindra fa tsy mbola ny tanterahana hatramin'izao ny recommandation izay nataon'ny fiaramonim-pirenena, ny firenena afrikana, ny SADC, ny Union Européenne, ny Amerikana, sy ny sisa. Koa noho izany dia mametram-panontaniana ny tenako hoe adio ve io fifidianana io. Kanefa betsaka moa zany ny mpikambana ato anatin'ny antoko na ho anatin'ny fikambanana maro samihafa zay mpiaradia aminay fa hoe fifidianana manakaiky azy io ka dia te hanohy ny ady zay efa nataonay izy tamin'ny fifidianana filohan'ny repoblika ka dia mangataka ny hoe isehatra amin'izany fifidianana izany. Ka mahafiloha nasionalin'ny antoko ahy dia tsy manakana ny tenako ho an'ireo zay ilatsaka amin'ny anaran'ny tenany manokana moa tsy manina. Mandalo fahasahiranana lalina ny vahoaka manontolo amin'izao tsy voajery ny lafiny sosialy raha ny zava-misy ankehitriny ny jerena tsy fahombiazan'ny fitondrana no hita hoy ny mpitarika any antoko. Ireo velorano tsy tanteraka, trano fitsaboana tsy misy fitaovana sy mpiasa, ny firoboroboan'ny ONG any atsimo izay tsy mitondra akory fivoarana maharitra eo amin'ny fiainan'ny vahoaka malagasy mahantra dia porofo mivaingana fa tsy mahomby ny mpitondra fanjakana manoloana ny fanatsarana ny fiainam-bahoaka. Manoloana antsika ny fanapaha-kevitra hamaritra ny ho avintsika sy ny taranaka any aoriana. Tokony iray hina isika amin'izany tolona ho an'ny fahamarinana ny demokrasia sy ny fivoarana ara-tsosialy izany. Mitonotolona efa natomboka ho ny fanehokevitra androany moa izy ireo no nanokatra ny taom-pikatroana politika ho an'ity taona 2022 ity. Fa mbola miteraka resa be ankehitriny ny fanoloana ny prefesy ny sefo ny distrika atao amin'ny filankevitry ny ministra nomboka tamin'ny fiandohany ity taona ity izany. Misy ambadika sy kajikajy politika ny zava-misy hoy ny fanehokevitra maro androany indrindra manoloana ireo fanendrena misesy amin'izao akatoko ny fifidianana izao. Ary antsika toy izao ny fanadihadiana. Dingana noho ny fisazahan'ny ministeran'ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana no mahatonga ny fanalana sy ny fanenjena prefesy lehiben'ny distrika marobe mandeha tato ato io hoy ny fiaramonim-pirenena safidy androany. Ankilany anefa nanararaotana nanoloana olona ihany koa izany hoy ny fanazavana. Ahina ny kajikajy politika ao anatin'izany manoloana izao fifidianana efa manakaiky izao ny fanehokevitra? Ao anatin'ilay fifidianana zany a dia ihany hita ihany hoe misy olona indraindray atao hoe iny ny fotoana afahana manoloana anazy arakaraka zay mety hoe tsy nahitana vokatra na mety ihany koa na hahitana mety ho lesoka ao anatin' iny a dia andraindray nefa misy ihany koa le kajikajy politika. Zay zany ataontsika hoe misy fanamariana ao anatin' iny a hoe misy fotoana tokony atao ny nisy mesure efa ndraisina teo aloha nanomboka hatramin'ny ataontsika hoe rehefa nisy fifidianana natao a taon'ny firenena dia nisy fotoana mihitsy tamin'izay hoe tsy azo atao tsony manolo olona ao anatin'ny fempotoana zay faritana zany ao anatin'iny mba tsy hahatonga an'ilay hoe fivovan'ny olona
ary mba hoe mba hahafahana manova n'le hoe noho n'le kajikajy politika fa rehefa tonga eo le olona de zay olona mipetraka eo zany a no mamita n'la fifidianana zany ao anatin' indrindra eo anivon'ireo le ataontsika hoe fitsinjaram-pahefanareo zany a isanambaratonga ny ao anatin'iny dia nisy fotoana tamin'izay a fifidianana nanaovana zay de namoana n'izay fepetra zay zany tao anatin'iny a de atao hoe teo anatin'ny ataontsika hoe ny vampitoana nytetezamita ny tena nisy n'izay ny alana an'le izy a de zay ny tokony ho tena hoe mbola averina zany zay hoe rehefa fotoanany fifidianana zao reo tokony tsy asiana ntsony le hoe io fa rehefa tonga eo any de aloaloha vita la fifidianana de andray vao mba manao n'la tombana zany manao an'le hoe valation zany ny olona tsirairay fa lasa kajikajy politika le izy. Andray Baiko avy amin'ny fanjakana sy ny ministera ihany koa no mety ho anto noho ny mpanao politika. Ny fangararany ny fitantanana ao anatin'izany de olana hipetraka ihany koa. Nydiky zany zany reny tsy hoe tongatonga ho azy daholo zany tsy tongatonga ho azy daholo zany rehetra zany fa katsikatsy ara-politika anatitirana ny baiko anatitirana ny baiko zany a io zavatra fanoloana io fa tena azo lazainy aloha zany a fa ny administration de tsy noetra mihitsiny zay ny azo lazaina azy anatiteraka ny baiko ny ministera ny mpibaiko azy izy averiko any tantara tamin'ny volana atao hoe aogostra septambra tany tany avarabaratra nisy karina valina be de sary ny atao hoe rarana nylasaina tamin'izany hoe rarana manao fihetsehana an-dalambe fa nisy karina valina be a de sary ny ga ministra ohatra hoe sary miaraka tamin'ny miaraka amin'ny big mg ka tsy fantatra tsony izy ny artista izy amin'ny mpanao politika ngeza be de ngeza be mihitsiny a ka ny tiako lasaina zany a nametrahana an'ireo chef districta sy préfet reo a de anatanteraka amin'ny baiko nyga ministra ary nyga ministra de manana ny antokony mazava avo azy. Ankilany ny filohan'ny syndikany administrateur civil ny laza fa misy amin'ireo no efa niasa dimy taona karariny raha soloana ankehitriny. Betsaka kosa nefa hoy izy ny olom-boafidy no manozongozona toerany olom-boatendry maro ankehitriny noho ny fividianana. Nambarany fa tsy natao ampandany sy hiaro azy ireo ny administrateur civil fa anjara ny senino mikarakara ny fividianana ary ny vahoaka no tompoteny farany amin'izany. Akaiky ny fividianana de misy amin'ireo solombavam-bahoaka zay mbola manana ny toerany sy ny tehidita alaim-panahy. Mieritreritra fa avy amin'ny chef districta sy ny préfet no hahalany azy de averiko foana le izy ny toetranao sy ny zavaratianao atao sy ny fihavananao amin'ny vahoaka no fidiananan'olona anao fa zaho aza mbola tsy raikitra ny fifidianana de ny sasany fa efa manameloka seni de ny sasany manameloka olombelona hafa de ny sasany mbola manameloka mpiasam-panjakana sy ny chef districta rery ihany nge no hozongozonydry zalahy fa velezin'ny daholo ny mpiasam-panjakana rehetra zay sy mitovitovy hemitra hevitra aminy ka ny ahy tsotra rehefa tsy ho landrana aza milatsaka fa aza olona ny melohina mipetrahany atraminareo nareo de aza manao kandidatura mbola tsisy ninoninona de efa melohinareo ny chef districta ambeny tsara sinsisa de misy depute sasany zany anatin'ny fitondrana de misy sasany mpanohitra de nareo lany io zany nareo lany chef districta nareo lany depute teo zany nampiany chef districta na ny mpanohitra ny any ao anaty fitondrana zay zany question mipetraka valianareo amin'izay aho amity zavatra lefa vaovao ty hoe question ray fotsiny ny ahy amin'ny maha président synady ahy ianareo député tam anatin'ny antokony mpanohitra ianareo anatin'ny député anatin'ny antokony mpitondra nampiany chef districta ve nahalany ianareo sy ny sy nahalany ianareo valio ao. Raha toka ny fisahan'ny ministera no tena votoatiny fanoloana sy ny famerinana fanendrena ireo lehibe ny distrika dia tokony ho hitantaratra amin'ny sampana hafa ihany koa izany izany hoe hatrany fotony. Isan'ny voaresaka amin'izany koa ny fanavozana hatrany amin'ny fokontany ary tsy tokony ho hita eny amin'ireo taratasim-panjakana intsony anarana hoe ministera ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana noho izany efa nozaraina ministera samihafa. Mety ampitombona nefa mankafakany ireo ankolafy samihafa sy ny fiarahamonim-pirenena ny zava-misy raha toa ka tsy mbola tafapetraka ireo ankehitriny. Ny vaovao mahakasika ny zaza very eo ihany koa ny manodidina ny ireo mpitatitra solika ny Taomasina sy ny tranga mpiarahamonina ary maresaka iraisam-pirenena mbola ho arahantsika ao anatin'ny tapany faharoa ny fampahalalam-baovao avokoa moa ireo saingy melohana izay ary ao toy izao ireto dokam-barotra manaraka ireto.
Faharoa ny fampahalalam-baovao isika ny vaovao manodidina ireo zazavery sy ny tsoaka no anoizantsika izany. Araka izany moa dia misy 5 amby 30 ireo zazavery na ny tsoaka ny tokantrano raha ny fitarainana voarain'ny polisim-pirenena tao anatin'ny 2 volana izany. Latsaka ny 8 taona avokoa izy ireo. Maro amin'izy ireny no manana olana tao an-tokantrano ary misy ihany koa no miaraka tamin'ny namany ka tsy mody intsony raha ny tatitra izay hatrany. Mafisin'ny fokontany ihany koa ireo tranga ireo raha ny fanadidiana nataonay tamin'ity androany ity. Tao anatin'ny 2 volana farany teo anelanelan'ny farany volana desambra hatramin'ny febroary teo misy avaly ny fitarainana momba ny zazavery voarain'ny polisim-pirenena. Ho an'ireo zazantsoaka kosa dia 7 amby 20 raha nitatitra. Saika ireo efa vorisaina amin'ny akabe no tena very sy ny tsoaka ireo. Ho an'ireo very izao eo anelanelan'ny 10 hatramin'ny 15 taona ny 7 ka ny 6 amin'ireo lehilahy ary ny iray vehivavy. Ho an'ireo antsoaka kosa dia eo amin'ny 10 hatramin'ny 15 taona ka miisa 20 izy ireo raha nitatitra azon'ny polisy ka 6 ny vehivavy 6 ny lehilahy. Ny eo anelanelan'ny 5 hatramin'ny 18 taona kosa miisa 15 ka betsaka amin'izany ny vehivavy. Maro ny antony mitarika amin'izany saingy misesy kosa ny fahitana fa misy ifandraisany amin'ny fifamaliana na ny fahabedesana amin'ny ray aman-dreny no mitarika ireo ankizy amin'ny tsoaka ireo. Misy ihany koa miaraka amin'ny namany na ny sakaizany ka any dia tsy hita avy eo. Saika manodidina izany ny ankamaroany tatitra voarain'ny polisy. Manamafy ireo tranga ireo ihany koa ny fokontany tahaka ny eto Ampefiloha Ambodirano. Ny tranga mpiaramonina aloha mahakasika ny fahaverezan-jaza ho an'le amin'izao zany le zaza le somary efa tanoranora vatombatony kely ny ankabeazan'izy ireo tsy de le hoe akizy kely na any fa efa eo amin'ny 20 taona mihoatra eo amin'ny zazavavy. Mifijery anazy zany raha ho anay manokana rehefa nandinika an'le izy de le hoe le fiainana iainan'le akizy mihitsy zany am'le fanabeazana anazy eny am'le fiarahamonina sy le namana mihitsy de misy namana mitarika amin'ny ratsy. Zay ngamba zao mety hoe nahazo an'ity zazavavy kely anankiray 4 amby 20 taona ity manana namana dia mifampitaritarika dia reo vao be dia lasa nandeha nitsoaka. Dia ireny zany izany anankiray hoe mety hoe nihinana na hoe nangalabola ihany koa ohatra dia mitsoaka fa sao de be zany hoe le fivoaran'la zavatra iainantsika mihitsy zany ohatra nefa mavesatra be amin'le sain'la ankizy amin'izao a dia lasa mibrika raha tsy araka ny tokony ho izy le zavatra rehetra atao. Loatra ireo antontanisa ireo kosa nefa raha ny hita any amin'ny omba mitady amin'ny tambazotra sosialy raha ny fanazavana raha tsy matory ray alina ao an-tokantrano ny zaza na ny olona iray ary tsy azo mbavao no azo ambara fa very. Zaza anankiray zany raha ny azo lazaina hoe very tena very a dia tsy modiny ray alina izy zany tsy modiny ray andro izy zany dia zay natao hoe very. Iana tokony ataony ray aman-dreny rehefa very le zaza dia voalohany indrindra izy aloha manantona ny fokontany dia mifokontany a no manao fampilazana eto anivon'ny fokontany a manao megafonina hoe sao dia mba ohatra mbola mandehandeha any le zaza dia very efa tsy anina indray dia mampilaza ny polisy tompony andraikitra ihany koa izy. Tsy aivina fa efa nisy ny tranga hafahafa indrindra teto Antananarivo sy ny manodidina mifandray amin'ny tsy resaka fahaverezan'olona ity. Ohatra tamin'izany ireo tranga nahitana tanora tsy hita ary voatsindrona sy tsy tompony tenany no nahitana azy. Voalaza tamin'ireny fa nisy ny fampiasana zava-mahadomelina mahery vaika ary nambara fa nisokatra ny fanadidiana tamin'ireo tranga maro. Tsy fantatra kosa hatramin'izao izay vokatry ny fanadidiana natao moa izany. Toy ny fitokonan'ny mpitatitra solika ny Toamasina niverina noho ny asan'ireo mpitatitra solika saingy mbola milaza fa hiverina anao ny fitokonana izay raha tsy voavaly araka ny fampanantenana ny fitakina. Nisy moa ny fifampiresahana tamin'ny tompona andraikitra tany an'ny Toamasina Omaly mahakasika izay arahantsika toy izao ny fanadidiana. Efa nanomboka ny asa ireo mpitatitra solika tany Toamasina alina saingy mbola servisy minimum. Ny tombontsolika ao Toamasina ihany aloha no nitaterana solika nanomboka Iomaly io hatramin'ny androany atoandro. Niverina ny vola izy ireo ary tapaka fa hiverina andray manontolo ny asa fitaterana manomboka ny hariva teo, hoy ny fampitam-baovao avy amin'ny sendikan'ny mpitatitra solika. Nametraka fepetra kosa izy ireo hoe mbola mety hiverina hitokona raha tsy mivaly ny fangatahana. Fareo ray aman-dreny reo fotsiny tonga taminay teto a ara-panjakana fa tsisy olo tena ny galana
fa ny oay masy kosa dia teo ny zoro niaraka taminay niaraka tamin'ireo ray aman-dreny ara-panjakana niaraka tamin'ny direktera polisy nasionala ny tomasina sy ny procureur de la republika ny tomasina tonga taminay teto nisy fifampiresahana tamin'ny tompona ndraiky mpanjakana omaly ariva tsy mbola mivamanontolo kosa ny olana misy raha raha-pitsarana mandeha izay ny mahasarotra itiraraha ity hoiny teo anivony OMC de sarotra ny manao otazy ny firenena malagasy amin'izay raha raha-pitsarana zay mbola mandeha iny moa zany mbola agnaty fanadiadiana fa Antananarivo raharaha ny antsika moa ny amahana ny fagnaparitagna ny soloka zay ny fagnatonga tamin'izy. Ankoatry ny olana amin'ny solika ampiasaina andavanandro isan'ny misedra olana amin'ny fahatapahany herinaratra ihany koa ny anytomasina araka ny tata vaovao vao ray avy any an-toerana. Eo amin'ny fampianarana ambony kosa indray namoaka mpianatra 50 sy 200 ny mahery ny Université ASM tamin'ity androany ity sofinaritra no anarana ny salorany ity andiany manaraka ity raha ny fanazavana tamin'ny anetin'ny tompona andraikitra moa izany mampiavaka ity andiany ity moa ny fifehezana ny fahaizana miara-monina anatin'ny sehatra ny fanabiazana sy ny fahaizana mitantana moa izany arahantsika eto izao ny fanadidiana. Anatin'ny fahadimy ambin'ny folo taonan'ny Université ASM mandihany fa 40 jeune avoka nahazo ny maripahaizana lisansy ary andihany fa 10 ho an'ny master mitombo hatrany ireo ampianatra nahazo fahalalana ary miatsara ny vokatra ho ny mpanabe manodidina ny 50 sy 200 izy ireo ary nampiavaka azy ireo ny fametrahana manokana ny fomba etsy miaina eny anivon'ny fiarahamonina sy ny orinasa amin'ny fanatanterana ny asa sanina. Mba ho soa fianatra tokoa ry zareo zany eo amin'ny fiarahamonina eo amin'ny sehetry ny asany orinany mba sady tsy vitany hoe manana ny fahaizana ilaina fa manana fahendrena ihany koa zay ilaina eo amin'ny sehetry ny fiarahamonina eo amin'ny sehetry ny firenena eo amin'ny sehetry ny orinasa indrindrindra ihany koa. Misy ny tantsoroka ataon'ny Université amin'ireo mpianatra vao nivoaka hiara-miasa amin'ireo orinasa maro miara-miasa amin'n'ity Université ity. Misy ihany koa ny sampana mandraikitra ny fanaraha-maso ny mpianatra nivoaka tao amin'ny Université. Ny resaka tantsoroka zany dia fiaraha-miasa amin'ireo orinasa izay efa miara-miasa amin'ny SM ireo. Misy karazany roa mantsy ny lalan'ilay mpianatra, ny anankiray hiasa amina orinasa. Misy amin'izy ireo efa nanao fianaranasa tamina orinasa dia amin'ireny ihany koa zany lalana zonony manampy azy hiditra misehitry ny asa. Fa ny lalana anankiray faharoa dia hoe amin'ny alalan'ny famorona na asa ho an'ny tenany. De reny ndray izy zany ireo orinasa reo ihany koa sy ny banky indray ny tena ilaina amin'izao fotoana izay satria mila oentimanana zany dia zay ny rahanay miasa amin'ireo banky samihafa ireo. Zay zany no iverinay fa lalana anampiana azy ireo na izany na tsy zany zay dia tsy mitsahatra miaraka mifampidinika amin'ny olona tompona andraikitra eo amin'ny sehetry ny asa mpanampiana andreo tanorana ireo. Misy sehatra koa moa zany a nanomboka tamin'ity taona ity hoe ao anivon'ny Université a sampana anankiray a iandraikitra mifanaraha-maso mipianatra ny voaka tao hoe nakaizy izy inona no azo anampiana azy ireo tena sehatra manohana zany a sy manampy mpianatra amin'ny lafiny samihafa. Ho avy ihany koa ny fitokanana ny sampana vaovao amin'ity Université ity any Anjeva izay tafiditra anatin'ny fametrahana ny 50 taonan'ny Université ASM. Fa namoaka mpianatra vaovao ihany koa ny Ops Formation tamin'ity androany ity mpianatra nahavita ny fiofanana momba ny call center development web graphic design na langage de programmation Python et React R ary ny SIG na ny système d'information géographique moa ireo anavita fianarana ireo arantsika teo izao ny fanadidiana. Manodidina ny 200 ireo mpianatra nahavita ny fianarana momba ny call center development web graphic design langage de programmation Python et React ary ny système d'information géographique teo anivon'ny Ops Formation no nahazo ny maripakasitrahana androany. Anjara mampilaina maheva soa hita tsikitsiky tsara moa rehefa mankazy sary tiato anaty kadra tsara tarihitra ide za raha zafindramanana aina sarobidy v
Vita ny fianarana, tsy maintsy miditra amin'ny sehatry ny asa avokoa ny mpianatra rehetra hoy ny tompony andraikitra eo anivon'ny Ops Formation, manampy ny mpiarabelona amin'ny tsy fananana asa eto Madagasikara, mitondra ny anjara briky ho famahana izany olana izany ihany koa izy ireo raha ny fanazavana. Ahoana ny fidirana amin'ny sehatry ny asa? Inona isan'ny tena mampiavaka anay satria mitantana amin'ny mpianatra izay manomboka izy misoratra anarana, miditra mianatra ato aminay, mandra-patongavany any anaty orinasa, tafiditra miasa mihitsy izy. Eo vao misaraka ny fiarahanay mpianatra sy ny Ops Formation. Azo atao tsara ka satria sady afaka miasa amin'ny orinasa eto a Madagasikara ireo mpianatra ireo no afaka manao ny teletravail koa. Izay koa ny zavatra misy afaka manao ny asan'olona ny ivelany izy fa eto toerana ihany izy na afaka makany mihitsy moa izy. Ino ny mampiavaka ny Ops Formation amin'ny centre de formation hafa dia tsotra. Ny teneniko teo hoe manampy ny mpianatra izay mandra-pidira miasa. Izany hoe raha mbola tsy tafiditra miasa ilay mpianatra dia mbola miverina aty aminay izy. Mianatra maimaim-poana mandra-pahatra tsara n'ilay niveau tena tadiavinay afaka hiatrika asa amin'izay ve ity mpianatra ity sa mbola tokony hanao renforcement amin'ny formation rehetra. Toerana tokana ihany aloha hatreto no misy ny Ops Formation raha ny fanazavana ny tompony andraikitra. Maromaro izy ireo, misy ho an'ny call center zao misy ny efa-bolana ho an'olona mbola mila mianatra langue na anglophone ianao na francophone, fa raha volana sy tapany izy ho an'olona tena efa mahavoafehy langue. Le ho an'ny formation ambany, ho an'ny développement mba 5 volana, ny Python, React samy 5 volana daholo. De ho an'ny SIG, système de formation géographique, iny no 3 volana ary ny graphique design 2 volana. Ny fidirana manaraka de amin'ny 4 avril zao ho an'ny formation rehetra io. Ny toerana ahitananay aloha de tokana hatramin'izao eto Antananarivo de eny Andavamamba Anjesika, ny repère Aribisa trano. Raha avy any Nosibe ianao a dia amin'ny fiangonana Arapilazantsara dia miaka andrefana ianao mahita an'ilay trano misy soratra lycée privé La Vérité. Raha avy any 67 hectare ianao dia amin'ny Jirama amin'ny partie ancienne amin'ny dia manaraka ny licence unique ohatrany ho any Nosipatrana dia mijery an'ilay hoe lycée privé La Vérité. Raha ohatra ka vatia nosy sy ampefilo indray ianao dia amin'ny fiangonana FGKM dia mipita manaraka an'ilay pave dia mitazana eny ampita ianao rehefa any faran'ilay pave dia mahita an'ilay batiment misy soratra lycée privé La Vérité na afaka miantsokony 034 70 502 56 034 70 502 56 na miresaka anaty page Facebook Ops Formation, le Ops HOPES. Ny faefatra ny volana aprily ho avy izao ny fidirina manaraka ho an'ny seham-piofanana rehetra. Iray volana sy tapany hatramin'ny 5 volana ny faharetany fiofanana izay miankina amin'ny sehatra safidin'ireo ampianatra raha ny fanazavany ny tompony andraikitra hatrany. Eo amin'ny vaovao tapatapany kosa indray isan'ny hoarantsika ao anatin'izay vaovao tapatapany izay ny makasika ireo mpangalatra omby sy mpiraitsy kombakomba aminy izay voasambotra tany Tsaramandroso Gara tany moa izany akoatra izay ihany koa tany Ambanja dia voalatra any amin'ny 30 enina tapitrisa ariary no lasan'ny pisoloka izay milaza fa dady be izay manome fitahiana akoatra izay ihany koa ny vaovao makasika ny toetry ny andro. Arahantsika ato anatin'ity fanadidiana ity ny makasika ireo. Nisy mpangalatra omby tratra tany amin'ny lalam-pirenena fahasito nandroaka omby roa teny amin'ny arabe izy ireo no voalaza fa misy natsikaritra hoe hafahafa nampandre ny mpitandro ny filaminana ireo olona ny aya nataony fisavana voamarina fa tena omby alatra ireto noroahana teny amin'ny arabe. Tao Tsaramandroso Gara no tratra ireo omby efa mpanera mivarotra no nahatrara anazy ireo. Tsy mbola lasa lavitra teo anefa ireo mpangalatra ny fanenjehana ary tratra ihany koa. Vonare izany ny fokon'olona dia nirodirody saika no fitsaram-bahoaka. Voasakana kosa izany no ny fisian'ny mpitandro ny filaminana maro teny an-toerana araka ity fampitam-baovao avy amin'ny zandarimaria ity. Fantatra tao renin'ny famotorana fa omby avy nangalarina tany sahanivotry ireto tratra ireto. Toetr'andro ho mafy ny fitsokan'ny rivotra atao anatin'ny 3 andro manaraka hoy ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro. Miatra ny fampitandremana araka izay fampitam-baovao izay. Ny morontsiraka ny tena ho voakasika, filazana fampitandremana amin'ny loko mavo eo anelanelan'ny Toliara hatrany Taolagnaro. Tombanana hatratra 5-70 ka hatramin'ny 5-50 kilometatra isan'ora izay fitsokany rivotra izay. Ankoatry ny fitsokan'ny rivotra, mbola misy faritra anatin'ny fampitandremana amin'ny fahabetsahan'ny rotsakorana ihany koa ato anatin'ny 3 andro manaraka. Anatin'izany ny faritra Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Taolagnaro, Atsinanana, Analanjorofo, Antalaha ary Sambava. Fisolokiana, nisy olona lasibatry mpisoloko milaza fa dady be manome fitahiana tany Ambanja. Enina tapitrisa ariary ny vola efa lasan'ireo mpisoloky. Miantso olona telefonina izy ireo, rebrebe ny asaina manatitra vola sy firavaka ary entana sarobidy eo amin'ny vodihazo iray ireo olona voasolokiny. Alain'izy ireo ny entana avy eo
raha vao miala ilay olona. Nataony fikaroana, lehilahy iray sy vehivavy iray no voasambotra mbola mandeha ny fanadiadiana. Fanatanjahantena kosa indray nivoaka ho mpandresy tamin'ny isa iray no ohatra ny habarin'i Madagasikara raha ny fandona tamin'ny ekipan'i Burundi ny ariva teo teo amin'ny minitra fahasivy ambin'ny folo moa no nikobana ny arato tamin'ny dakan'i Rayon Ravelson. Lamindamina ihany moa ny lalao tamin'ny fizaram-potoana voalohany ny amafy ny fifandonana tamin'ny fizaram-potoana faharoa. Niezaka napiditra baolina ihany ry zareo Burundi saingy tsy nahita hatramin'ny farany. Ity ny lalao ara-piralahiana voalohany nataon'i Madagasikara ao anatin'ny fenêtre FIFA ity. Mbola misy ny fionana amin'ny ekipan'ny Rwanda amin'ny alatsinainy ho avy izao lalao izay mbola anatin'ny etsy izay ho atao etsy amin'ny kianjany Mahamasina hatrany. Fa maresaka any ivelany kosa indray any ahy ety tsy mbola misy ny marimaritra iraisana tapaka amin'ny fametrahana tetezamita hatreto amin'ity firenena ity. Mbola mandeha ny fifandonana sy ny fifampidininana amin'ny fametrahana olona hitantana ny tetezamita izay hanomana ny fifidianana ao amin'ity firenena ity. Efatra amin'ny taona raika amby roapolo sy roa arivo moa no tsy nisy mpitantana nyity firenena ity taoriny ny fahafatesan'ny filoha amperinasa ankilany ny valopolo isanjato ny amin'ny faritra renivohitra ho ahy ity no eo ampelantana ny gank sary fehezin'izy ireo hatramin'izao fotoana izao. Arahantsika ny fanadidiana. Des postes de police attaqués. Fantanina mipetraka kehitriny magasika ny toedrara ao Haiti iverina tsy ho ela ihany ve ny fanjakana ao an-toerana. Ao anatin'ny fifampirarahana amin'ny fananganana fitondrana tetezamita ireo tompona andraikitra ao Haiti amin'izao fotoana izao, efa ao anatin'ny ady hevitra ireo manam-pahefana saingy mety aharitra ny fotoana anatanterahana izany. Ny premier ministra izay vao nametra mpialana teo manoloana ny tsy fahafehezana intsony ny herisetra miseho amin'ity firenena ity. Ankilany misy eo amin'ny endriny samihafa tao anatin'ny telo taona izay ny herisetra mianjady amin'ireo vahoaka ao Haiti noho ny tsifisy ny fanjakana mijoro ara-dalàna ny toerana. Ireo andian-jiolahy no mifehy tanteraka ny faritra maro amin'izao. Fanararaotana isan-karazany no misy ao anatin'izany, indrindra ny vonolona, ny fanolanana, ny fandrobana ary ny fakanan-keriny. Vao ny fiandohan'ny herinandro teo, fatin'olona manodidina 500 no hita tao amin'ny faritry Port-au-Prince, vokatry ny fanafihana niseho tao an-toerana avokoa izany. Raha tsy ivina, tsy misy ny filoha-pitondra, tsy misy ihany koa ny parlement tao amin'ity firenena ity amin'izao fotoana izao, maty misy namony ny filoham-perinasa tao an-toerana ny taona raika amby roapolo sy roa arivo ary tsy mbola nisy fifidianana tao an-toerana hatramin'ny taona enina amby folo sy roa arivo. Senegal kosa indray hiatrika fifidianana filoham-pirenena vaovao ny an'i Senegal amin'ny alahady izao fifidianana izay efa nahemotra ary nitarika krizy tao amin'ity firenena ity ary izao ho tanterahana amin'ny alahady izao. Dingana lehibe amin'ny tantaram-pirenena araka izany ity fifidianana ity. Mpifidy miisa fito tapitrisa no antsoina an-datsabato hifidy izay ho filoha vaovao hitondra ny Senegal indray. Miavaka eo amin'ny tantara ihany koa ity fifidianana indray mitoraka ity. Hanamarika ny fiafarany ny roa ambin'ny folo taona nitondrany Macky Sall izany. Ity ihany koa no fifidianana ahitana fisokafana indrindra hatramin'ny nahazoan'ny Senegal ny fahaleovantena nanomboka tamin'ny taona enimpolo sy sivinjato sy arivo. Amin'ireo fito ambin'ny folo nirotsaka ho fidiana, kandida tokana no vehivavy hiady amin'ny toerana filoham-pirenena vaovao hitantana ny Senegal. Izy ihany koa no vehivavy voalohany nirotsaka ho fidiana filoham-pirenena tamin'ny fifidianana nytanterahana tato anatin'ny folo taona mahery farany atao amin'n'ity firenena ity. Dia iny ihany koa no entinay manakatona ny fampahalalam-baovao tamin'n'ity alina ity ankasitrahana fenonana anaraka izany hatramin'ny farany. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny rampitso indray veloma tompoko.